ho anao. Tsiaro ho anao. Antsa tononkalo arahinao eto amin'ny Radio Antsiva isaky ny alahady amin'ny 4 ora hariva. Tompokolahy sy tompokovavy, ampifaliana hatrany no iarahako aminareo amin'ity fandaharana Tsiaro Anao eto amin'ny Radio Antsiva ity. Androany dia mpanakanto anankiray izay manamaizy azy tokoa no entiko ho anareo. Mbola tanora dia tanora ny lehilahy ary ny sangan'asany anefa dia maro dia maro tokoa. Manoratra amin'ny fiteny malagasy, amin'ny fiteny frantsay ary amin'ny fiteny anglisy ny lehilahy. Iza ary izany io? Freddy Jaofera. Tononkalon'i Freddy Jaofera maromaro no entiko ho anareo ary eny ampovoany eny dia hovakiako aminareo ny fanolorana ny boky ny Freddy Jaofera izay nampitondrainy ny lohateny hoe Teny roa. Ny mpanotra azy moa dia ho hitantsika rehefa avy eo ihany. Fa alohan'izay aloha dia andao aloha tsika hianoka ny tononkalon'i Freddy Jaofera. Andriamanitra. Andriamanitra irery no mahita ny ato am-poko ka mbola nahay nijery fony tojo izay toloko. Andriamanitra ihany no mahita ny ato an-tsaiko ka atokisako avy hatrany rehefa reraka ny aiko. Andriamanitra Tsitoha no mihazona ny fiainako ka n'inon'inona manjo mbola Izy no itarainako. Andriamanitra tsy foy no mpitarika ny lalako ka na tsisy izay fivoy mbola Izy no tsy halako. Freddy Jaofera, nalaina tao amin'ny boky Teny roa, pejy fahadimy. Dia tohizantsika ihany ny tononkalo aorianan'iny hira nahafinaritra iny. Ny tononkalon'i Freddy Jaofera mitondra lohateny hoe Ahiahy. Raha sahinao disoana na mainka koa vonoina ny marina tsy ilaina, takiana vao lazaina, tsy mahagaga tsony raha manan-donilony fa raki-tombotsoa tsy manam-paharoa, raki-pahasambarana afaka amaharana ny tsy itiavana ahy na be ahiahy. Raha sahinao nafenina ny tsy tianao tenenina, ny marina tadiaviko hanorina ny ho aviko, dia inoako lalandava fa misy tsy mazava. Ny lalana nizorana, ny andry nifotorana, ny tokim-piravona sy ny herim-pisekoana, ny vita sy natao, minoa ianao. Freddy Jaofera, nalaina tao amin'ny boky Teny roa, pejy fahefatra. Ao anatiko ao ihany. Tsy voalazako amin'ny sary ireo tebiteby nampandreraka, tsy voadikako raha mba zary ao anatiko ao ny tanteraka. Tsy voalazako amin'ny hira rehefa sedra nandalovana, tsy mba haiko na tsy arira fa tao am-po torovandrovana. Tsy voalazako amin'ny teny ny ranomaso tsy hay ambara, Tsy voaborako eto ombieny fa ao anaty hatrany am-para. Tsy voalazako amin'ny soratra izay alahelo mafy indrindra. Tsy voavoakako amin'ny ohatra fa ao am-po ary tsy mifindra. Freddy Jaofera. Nalaina tao amin'ny boky Teny roa, pejy faha-13. Tononkalo manaraka dia mitondra lohateny hoe Ilay takarivantsika. Takariva mahamanina, takariva mangatsiaka, takariva tsisy kintana ilay takarivantsika. Ny rivotra mitsoka eny, miparitaka ny feo, f'enao rery sisan'io no indro mba tsy teo. Nofinofiko eto indray. Ary tadidiko tsy nahy. Ilay oroka imolotra toy ny oroka am-panahy. Tsapako eto indray ilay ianao izay teo an-tratrako. Ka nilazako mora hoe ianao no mba malalako. Ilay hafanana mamy izay niainana mangina. Zato hasambarana teo akaikin'ny olon-tiana. Tsaroana lalandava sy namelombelona hatrany. Ilay fo tsy mba nahafoy na dia ory sy tomany. Takariva fohy, fa tsy tiako hoe hadinoina, takariva tony, fa tsy laitrako vonoina. Aoka ao hihira na hiravo sobaliaka, fa mbola hafa ihany ilay takarivantsika. Freddy Tsaofera, nalaina tao amin'ny boky Teny roa, pejy faha 18. Araka ny efa voalazako anareo dia hiresaka kely momba ny mpanoratra isika. Ny mpanoratra izany dia Freddy Jaofera. Freddy Jaofera dia anisan'ny mpanakanto anankiray manamahizy azy tokoa, namoaka boky maromaro ihany hoy ny tsy mahay manisa, ary ireo boky izay nosoratany ireo dia any ampitan-dranomasina moa ny ankabeazany, fa miezaka koa ny lehilahy mampahafantatra izany boky izany ho aty Madagasikara. Anisan'ny bokin'i Freddy Jaofera manoloana eto ny boky Teny roa izay misy tononkalo amin'ny fiteny malagasy. Efa nisy fotoana nitondrako ny bokiny amin'ny fiteny frantsay teto amin'ity fandaharana ity. Maro ny areo nanoratra tamiko tao amin'ny Facebook ny eja faharoa dia nilaza hoe moa ve olona iray ihany i Freddy Jaofera sy Freddy Rajaofera. Dia ny valiny dia hoe tsia, olona roa samy hafa ireo fa kosa mpianaka ihany. Izany hoe raha hazavaina tsotsotra dia i Freddy Jaofera dia taranak'i Freddy Rajaofera izay mpanoratra andrarezina tokoa ary nianarana tany am-pianarana mihitsy ny tononkalony izany mpanoratra andrarezina izany. Nisy fotoana moa nampahafantarana azy tamin'ny fomba manetriketrika tamin'ireo haino aman-jery isan-karazany, na fahatsiarovana izany an'io lehilahy io amin'ny maha mpanoratra manamahizy azy tokoa azy. Nampitondrain'i Freddy Jaofera ny anaran'ny dadabeany, ny anarany saingy tsisy ra fotsiny moa izany no nampiavaka azy satria dia zafikeliny Freddy Rajaofera ihany ity mpanakantontsika ity ary dia tsapa amin'ny tsanganasany tokoa fa manana ilay talenta ao anatiny izy ary tena hoe lovaina mihitsy izany ilay zavakanto. Rehefa mamaky ny bokin'i Freddy Jaofera isika dia tena Finaritra hoe manana talenta tokoa ny lehilahy. Ny lohatenin'ity boky vakiako ity moa izany dia hoe Teny roa no nangalako ny tononkalo ka mamela ahy ianareo hiantsa ity tononkalo ity Teny roa. Teny roa dia efa ampy ilazako ny ato anaty. Teny roa no vatolampy tsy voazera mandra-maty. Teny roa dia efa afaka manambara ny ato am-poko. Teny roa no tena miavaka mbola meva sy miloko. Ny voalohany dia ny tiako, ny faharoa dia ny ianao. Ka ny ahy mbola iriko ny fitambarana eto izao. Mbola tia anao ny tena ka tsy mahafoy hatrany. Ianao no mbola harena tsy voasoloka eto an-tany. Teny roa, tsy mihoatra, no mbola sarotra kosehina. Teny roa no mamy loatra, tsy hay akory na potehina. Freddy Jaofera. Anisan'ny tononkalo tena tiako tokoa ity tononkalo iny a, dia nahafinaritra ahy ny nizara azy taminareo. Tononkalo manaraka dia mitondra ny lohateny hoe Ho anao kanefa. Ho anao ry tiako. No efa faniriako, no efa nokasaiko. Sy mbola nantenaiko ho anao kanefa indrisy toa nivadika tsy nisy. Dia taminao irery, ty saiko kasa very. Ilay foko mbola tia no saika hiara-dia ho anao kanefa moa toa nihodina tokoa. Tiako ianao kanefa navadikao rehefa natsonikao daholo ireo hira tsy voasolo. Koa soava fa tomany ty foko te hankany. Freddy Jaofera, nalaina tao amin'ny boky Teny roa, pejy faha-43. Teo am-pandihizana. Teo am-pandihizantsika mikalo lava toa mozika, ny foko saika niambatra nahatsiaro tena sambatra. Teo am-pandihizantsika dia naleoko tsy nikika, nankafy ombieny ombieny izay tsy vitako amin'ny teny. Teo am-pandihizantsika, hirahira tsy hay adika no nanentana avy hatrany mpandeha efa nivinany. Teo am-pandihizantsika, netinety na sariaka ilay fitiavana tsaroako namelombelona ny foko. Freddy Jaofera, nalaina tao amin'ny boky Teny roa, pejy faha-42. Tompokolahy sy tompokovavy, izay sy izay ny azo atolotra androany. Nanantena izahay fa nahafinaritra anareo niaraka tamin'ity mpanakanto izay mipetraka any ampitan-dranomasina hoy aho teo ary manoratra andro aman'alina, mamoaka ireo tsanganasany amin'ny internet, manana tranonkala ary mifandray hatrany hatrany amin'ireo namana tia tononkalo eto Madagasikara satria araka ny fitenin'i Freddy Jaofera matetika dia hoe ny tenako ihany hoy izy no any am-pita fa ny foko sy ny fanahiko, ny aingam-panahiko dia manome hafatra hatrany ho an'ny Malagasy, ho an'i Madagasikara, ho an'ny tia tononkalo rehetra. Dia Raha ohatra ianao te hitsidika bebe kokoa ny momba ny ity mpanoratra ity dia afaka miditra ao Facebook ianao dia manao fikarohana ny anarany Freddy Jaofera dia azonao atao avy hatrany mangataka ho namany ao amin'ny Facebook. Azonao atao ihany koa ny miditra ao amin'ny Google izany dia manoratra fotsiny ianao hoe Freddy Jaofera dia afaka avy hatrany mahita ireo tranonkala miresaka azy. Ary farany moa dia ao anatin'ny tranonkala Poetawebs ihany koa ny mpanoratra. Izay sy izay fa dia manao veloma finaritra ho anareo. Noely no teo amin'ny lafiny teknika, ny Eja kosa no nanolotra. Mandra-pihaona ô! Tsiaro anao. Tsiaro anao. Antsa tononkalo arahinao eto amin'ny Radio Antsiva isaky ny alahady amin'ny 4 ora hariva.